Bijouterie Santia mividy volamena voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay nettoa vaovao. Nettoa ny ty vera. Why to lasa misy volofotsy akindry? Le tsy inona zany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Lavage Kiri, ofinaritra ny tontolo andronao. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JD. Mouchoir blanc, mouchoir Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-batopoka ary tonga soa indray tao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao takariva ny alarobia fa 10 ny volana sy aogositra izao 4 ny volana oktobra aogositra azafady ireto ny lohatentsika. Andrasana ny anapahany gouvernemanta ny volavolana tety andro anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanàna eto Madagasikara. Fa mikasika ny eo amin'ny famatsiana rano kosa indray dia amahana ny fahatapan'ny rano eto Antananarivo dia fantatra ry izao fa efa andalam-pametrahana ny lava-drano izay miisa 4 eny Ambohidrapety sy ny tobo-pamokarana rano eny Amoronankona ny ministeran'ny rano amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lafiny ara-pahasalamana dia 13 no ahina ho voan'ny pesta ho Faratsio sy Arivomamo efa misy moa ny fandraisana andraikitra isoroana izay aretina izay ataon'ireo ministera. Malagasy iray 23 taona no maty tao Soninama ao Nosy Maurice ny talata lasa teo izay raha ny fanazavana dia nitsambikina avy teny amin'ny rihana faharoa tao amin'ny trano fonenana izy. Any ivelany dia voafonja mahery ny 50 ao Gabon no nahazo famitsoran-keloka. Ankafaliana topokilasy topokivavy no hitsidiana ny tokantranonao ary dia asaina ianao anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ijery zanam-pandarana portrait tsika ao anatin'ny tapany faharoa izy koa ny zanam-pandarana hoaiza izay hoarahintsika fa andao anaraka vetrana ireo vaovao izay natolotra teo sy ny maro hafa ihany koa. Araka dia namoaka volavolana tety andro anatanterahana ny fifidianana ben'ny tanànany eto Madagasikara sy ny mpanolotsaina amin'ny fa 17 ny volana novambra ho avy izao ny seny androany. Andrasana ny fankatoarany gouvernemanta ny tety andro ny voaka androany io ny lisy-pifidianana teo aloha ihany no ampiasaina saingy izy kosa ny firosoana amin'ny fanavaozana izany amin'ny volana desambra ho avy izao. Tahak'izao kosa ireo daty tsara ho fantatra mikasika izay ho arahantsika eo amin'ny sariny Stéphane Rakotomalala. Andrasana ny fanekeny ny fanjakana ny tety andro mpifidianana narosi ny seni izay anatotosana ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ny 17 novambra ho avy izao. Raha io daty io araka izany no arahana dia ny 12 ny volana aogositra ho avy izao no ametrahana ireo atotan-taratasy firotsako vidin'ireo kandida maniry ny hirotsaka ben'ny tanàna Antananarivo sy mpanolotsaina. Aritra 12 andro izany ka amin'ny 5 ny volana septambra ho avy izao no hifarana. Ny 17 septambra ho avy izao no amoahany seni ny lisitra ofisialy n'ireo kandida hirotsaka ho ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Anomboka ny 4 novambra ka hatramin'ny 14 novambra kosa ny fampielezan-kevitra raha araka ny fanambarana ihany androany. Raha ny vinavina sy ny voalazan'ny lalàna velona ny voka-pifidianana ofisialy izay havoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana eny anivon'ny faritany tsirairay avy dia farafahatarany mivoaka ny fa 14 ny volana janoary taona 20 sy 20. Tolo-kevitra no
arosony voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana fa ny fanapaha-kevitra farany dia anjarany gouvernemanta amin'ny fandraisana ny didim-panjakana miantso ny mpifidy an-datsabato izay didim-panjakana iantso ny mpifidy an-datsabato zay dia andrasantsika hatramin'ny fa7 ny volana aogostra ho avy izao andrasana 10 andro mialohan'ny 7 novambra ho avy izao izay daty anatotosana ny fifidianana ben'ny tanàna Antananarivo ny fanapahan-kevitry ny gouvernemanta izay miantso ny mpifidy voatery iova ary ananosarotra indray raha araka ny filazan'izy ireo ny fanatotosana ny fifidianana raha misy iovana tampoka izany volavola tety andro izay fa miaraka amin'izay volavola tety andro izay dia misy ireo fepetra manoka mba fanirian'ny senia apetraka eo amin'ny fitoram-panjakana ho amin'ny fanatotosana araka ny tokony ho izy mifanaraka amin'ny fenitra iresa-pirenena sy ny fotokevy dehibe ny demokrasia eto amin'ny tany sy ny firenena anatotosantsika ny fifidianana fepetra voalohany dia ny fahafahan'ny fitoram-panjakana hametraka ny teti-bola izay everiny seni fahafahana manatosa zany fifidianana zany ao anatin'ny fotoana mety sy efa apetraka ifanaraka tsara ny tety andro izay apetraka ny senia anatotosana ny fifidianana raizay ny faro dia ny fanomeza toky sy ny ezaka izay hataony imprimerie nationale eto amintsika hanaja n'ilay 10 andro izay fepotona tsy azo idivirana farafahakeliny hanotana ireo atota taratasy rehetra saripady ilaina amin'ny fanatotosana ny fifidianana efa miroso amin'ny fanavoazana ny lisym-pifidianana ny senia amin'izao fotoana izao efa misoratra eny amin'ireo fokotany misy azy avy ny anaran'ireo olona tsy tafiditra tao amin'ny lisym-pifidianana ny solombavam-bahoaka farany teo fa eny anivon'ny antenimieram-pirenena kosa indray FDB mivohitra ao anatin'ny tolo-dalàna momba ny satanfe ny fanoherana ny fanovana ny tokony hipoiran'ny lehiben'ny mpanohitra avy eny amin'ny antenimieram-pirenena nambarary fa anisany tsy mampitovy ny lalàna 140 tsipika 330 amin'ny tolo-dalàna vaovao ny efitra izay aroso ny tolo-dalàna ny amin'ny tokony mahasolombam-bahoaka ny lehibe ny mpanohitra esakilany nefa dia mitsipaka izany antoko-timy izy ireo izay efa nanambara fa mijoro ho mpanohatra sosikevitra nomen'izy ireo ary ny ampiarana ny lalàna 140 tsipika 330 ary ndao ary raha natao anatin'ity fanadihadiana nataony Irina Andrimalala sy Anja Rakotoniorainy ity ny mikasika izay teboka maro no mahasamihafa ny lalàna 140 330 sy ny tolo-dalàna momba ny sata amin'ny feny mpanohitra izay eny amin'ny antenimieram-pirenena amin'izao fotoan'izao nambaran'ny filohan'ny voameran'ny lalàna eo anivon'ity androm-panjakana ity fa anisan'ny FDB tsy mampitovy azy roa ireo dia noho ny lalàna 140 330 tsy nametra mazava ny mpanohitra na avy any anivon'ny antenimieram-pirenena na olon-tsotra anisan'ny fanovana ao anatin'ilay tolo-dalàna ny famaritany mazava fa tsy maintsy avy eo anivon'ny parlemanta ny lehiben'ny mpanohitra ety amin'ny lapan'ny Tsimbazaza no mametraka ny mpanohitra amin'ny fomba ofisialy ary tanany toeran'ny filoha-lefitra fahafito eo anivon'ny antenimiera anana anjara toerana lehibe io lehiben'ny mpanohitra io raha ny fanazavana mazava ny tian'ny volavolan-dalàna petraka fa tsy maintsy solombavam-bahoaka no tafiakatra eo amin'ny toeran'ny mpanohitra no izy avy ety an-toerana sady tsy maintsy voafidim-bahoaka tsy ny foroporonina araky ny itiavana azy izy io fa nisy avian'ny ACC avis numéro 1 avis numéro 4 izay milaza hoe io zoan'ny mpanao politika hisy mamorona antoko mpanohitra io dia natao mihitsy ny iainana an'io ny tokony hiainana an'io fanoherana io dia eny anivona androm-panjakana toy ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieram-olona amin'ny lafin'ny fiainana ara-politika zany ny ahitavana taratra an'izany fanoherana zany dia amin'ny ety amin'ny solon-tenam-bahoaka toy ny ety anivon'ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieram-olona ankoatra n'ilay fanoherana anatina antoko politika ny antoko politika koa zany afaka raha ivelan'ny antenimieram-pirenena afaka mivondrona milaza ho mpanohitra fa rehefa ety anivon'ny antenimieram-pirenena dia lazainao amin'ny lalàna vaovao hoe
opposition parlementaire. na mafisy ny solombavam-bahoaka izay nitondra ny tolo-dalàna fa tsy fanovana-goavana no kasain'izy ireo entiny nambarany fa famenonany banga ary fanomezana fanazavana misimisy kokoa taorian'ny fanazavana tena nivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana no votoatin'ny tolo-dalàna izay hodinihana ety anivon'ny antenimieram-pirenena mandritry ny fivoriana tsy ara-potoana avotran'izy ireo raha ny fanazavana fa tokony hainga avy ety anivon'ny parlementera ny fanoerana. dia mbola namoaka avy indray mandeha indray ny ACC io le avy numéro 1 tamin'ny 12 janvier 2017 dia mbola mamatratra trano ny ACC hoe fanoerana miainga avy eo anivon'ny parlementa na ny antenimera zay le fanoerana dia ho fanatanterahana an'izay dia zay no nahatonga le volavolana tao mba amenona an'izay mety ho banga sy anesorana an'izay mety ho fahasarotana ametrahana n'le fanoerana zay fotsiny le izy fa tsy hoe misy lalàna mivana na misy lalàna foronina tsisy lalàna mivana ary tsisy lalàna foronina tezekilany nilaza ny antoko tim fa tsy fanomezan-danja azy ireo sy ireo antoko politika misoratra ara-dalàna ho mpanohitra no tiany mpanolotra ny tolo-dalàna ho atao ho azy ireo tsy tokony ho kitihana ny lalàna 240 aotra 340 fa asiana didim-panjakana ahafana mampiatra azy dia tsara ho fantatritsika fa ny antoko tiako Madagasikara no raha ny eto anivon'ny antenimieram-pirenena no mahafeno ny fepetra amin'izany hoe tokony azo ny toeran'ny mpanohitra izany niova nefa ny taoriana n'iny tolo-dalàna nataon'ny député Jean Brunel iny hoe lasa tosanatria opposition parlementaire fotsiny tiana ho apetraka eto ka toerinay tanteraka zany fa nitakinay dia nididy fampiarana ny lalàna 2011-013 zay efa lany ary efa promulgué vinavinaina ho ny talata 20 aogositra izao ny asambômiera momba ity tolo-dalàna ity ary tsy farina ratsy ny 17 aogositra. fa rehefa miresaka izay tetiandro izay hatramy dia androany no nanomboka nandinika momba ny fanovana sy ny fanitsina sy ny fitsipika anatiny izay mifehy ny antenimieram-pirenena ny voamieran'ny lalàna. Nitarika ny fivoriana ary ny kestora Henri Jean Michel ny zoma 20 aogositra no anoloran'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa ny politika ankabeny ny fanjakana. Ny alatsinainy 17 aogositra dia hodinian'ny rehetra ireo tolo-kevitra tapaky ny voamera. Ny talata 20 aogositra indray dia andinika ilay tolo-dalàna ny voamera misahana ny lalàna sy ny voamera izay misahana ny atitany sy ny fitsinjaram-pahefana. Mety toy hatramin'ny alina ireo asambomera ireo raha araka ny fanazavana voaray itotaka izany ihany koa ary ny alarobia 20 aogositra ny alakamisy 12 sy ny zoma aogositra ho avy izao izay ahafahana ny ady hevitra eny anivon'ny antenimera satria dia isy ny asambomera sy ny fandiniana miaraka ilay tolo-dalàna ny zoma 13 aogositra izay raha ny fantatra dia ny zoma 13 aogositra vao hifarana ny fivoriana tsy ara-potoana voalohany antenimieram-pirenena. Eny anivon'ny antenimieran-dolona kosa dia nahita ny fahabagantoerana eo anivon'ny antenimieran-dolona taorian'ny fametram-pialan'ny senatera Ravoninahitra Arivo Janine Gabriel ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny tenany izay nirotsaka ofidina sy voafidy ho solovavam-bahoaka tao amin'ny mahevan-tanàna tamin'ny lisitra tsy miankina amin'ny mahalo olona notendren'ny filohan'ny repoblikas dia nanome fahefana ny filohan'ny repoblika hanendry senatera vaovao isolonterana azy ny HCC raha ny fandaharam-potoana eny Anosikely kosa dia ny talata izao no ampahafantatra ny politika akaben'ny fanitsitondram-panjakana ihany koa ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa izy ny fakan-kevitra ireo antoko mpanohitra sy ny fiarahamonim-pirenena ny alarobia ary ny zoma zao kosa zomanio no handaniana ny tolo-dalàna mikasika ny lalàna izay mifehy ny antoko mpanohitra. Isento anatin'ny dokam-barotra fohy isika iverineto rehefa avy eo.
mitoy ny le JT maresaka hatrany ivelany ny tsy fahampindrano eto Antananarivo. Raha ny eto an-toerana kosa dia milaza ny solombavambahoaka fa hosa anakiana izay tsy mety izy ireo, indrindra mikasika ny soiombonana toy ny resaka fahazahoan'ny mponina jiro sy rano ara-dalàna. Miezaka mikaroka vahaolana andanin'izay ny ministeran'ny rano sy ny jiramano izao fotoana izao ka efa andalam-pametrahana ny lava-drano izay miisa enina eny Ambohidrapetry sy ny tobi-pamokarana rano eny Amoronakonina izy ireo amin'izao fotoana izao. Rana ny vaovao kasika izay eo amin'ny miarosorojoravaka sy rivonirina leo. Soiombonana ho an'ny vahoaka no jerena noho izany vonona anakiana izay zavatra tokony ahitsy ny solombavambahoaka, hoy ny sasany tamin'izy ireo raha naneho hevitra momba ny fijaliana sedrain'ny mponina amin'ny tsy fisiany rano amin'izao. Hoanay eniny Ambohimanarina zao dia efa tena firy vola tsy mandeha mihitsy ny rano, zara fa mandeha anatin'ny 15 minutes isan'andro. Dia atao hoana ny olona milahatra 7 km ataona eo na tsy teny ny tompona ndraikina voalohany ao anatin'izay. Isan'ny niresaka ny olana iainan'ny mponina eto an-drenivohitra amin'ny resaka rano ihany koa ny fampitam-baovao any ivelany. Mitovy aza ny lohatenin'ny lahatsoratra ireto tambazotra ireto, samy manasongadina ny tsy fampindrana eto Antananarivo. Nisy kosa andanin'izay ny fikoanan-dony arahan'ny ministerana rano sy ny orinasa JIRAMA ka vahaolana fonjomaika ny fametrahana fiarabe itsinjara rano isaky ny fokontany. Eo ihany koa ny fametrahana lava-drano miisa enina eny Ambohidrapeto ka ny roa amin'izay no efa vita. Ka rehefa niresaka tamin'ireo orinasa manao an'io asa io zahay dia efa nanome fahatokisany zareo fa alohan'ny farany volana aogositra zany dia ho vitako ny asa fanatsarana famasindrano ety amin'ny zona ouest ny Antananarivo. Iva kosa ny olana amin'ny fahazon-drano amin'ny faritra Atsinanana Antananarivo aorian'ny fahavitany ny tobi-pamokarana rano eny Amoronakono. Tombanana ho vita afaka volana vitsy ny fotodrafitrasa ary kendrena mokatra rano 100 metatra toratelo isan'ora. Tondra fanazavana momba ny fahatapahan-jiro etsy Akanjomanga sy ny manodidina androany ny talen'ny serasera eo anivon'ny JIRAMA. Volaza ao anatin'ny fanambarana fa ny alakamisy izao no iverina ny jiro eny an-toerana, antony tonga ny fahatapahana raha ny fanambaran'ny fahasimban'ny tranonjiro ao Akanjomanga omaly alina. Manoloan'izany dia mitondra ny fialantsiny amin'ireo mpanjifa ny JIRAMA no ny fanelingelenina azy ireo. Ao ny fahasalamana kosa indray mampiaya ny fisian'ny valanaretina ao Faratsio sy Arivonimamy. Mbola maro ireo distrika atahorana hitrangana ity valanaretina ity. Olona 13 eo no efa narary izao ary ambaran'ny ministeran'ny fahasalamana fa mitovy amin'ny fitrangany aretina pesta ihany navo ireo olona ireo. Saingy mbola tsy voamarina aloha hatretona tena pesta izany. Efa mandrangaranga tokoa mantsy ny vanim-potoana fahatongavan'ny pesta rehefa miomana amin'izay avokoa ireo sabo tompona andraikitra amin'izao fotoana izao. Rodin Menjanary sy Dolphe Rakotiniaina no mitatitra ny antsibriana izay. Nisehoana trangana aretina mampiahiahy tany amin'ny faritra Arivonimamy sy Faratsio iny. Olona 13 no voalaza fatratra ity aretina izay mitovy fiseho amin'ny aretina pesta ity. Araky ny fanazavan'ny nomeny tompona andraikitra ny fahasalamana dia mitovy fiseho amin'ny pesta ihany izy ary azo avy amin'ny famadihana ihany koa. Saingy tsy pesta. Noraisina avy hatrany ny fepetra ka vao fiaram-potoana ny fiparitaka ity aretina izay voalaza tao aorianan'ny fitiliana tao fa tsy pesta velively. Hatreto zany ahia daholo rendretrarehetra reny suspicion. Rehefa natao tsina ny fitiliana na dia nanome tableau clinique atao hoe mifandraika amin'ny peste aza le izy ary peste pulmonaire ny sasany tamin'ireo ny ankamaroany. Dia rehefa natao ny fitiliana fanamarinana natao tany amin'ny laboratoire indrindra ihany koa dia hita hoe négatif daholo reny rehetrarehetra reny izy rehetrarehetra. Miezaka mamaritra ilay aretina mitovy fiseho amin'ny pesta saingy tsy pesta ny tompona andraikitra. Efa akatoko ny vanim-potoana isehony izany aretina izany indray eto Madagasikara. Nandray fepetra mifanandrify amin'izay ny tompona andraikitra mba hisorohana ny loza mety hitranga indray. Ratsaivina mantsy nahafatesan'ny olona maherin'ny 50 ny valana aretina pesta ny taona 17 lasa teo. Niraisina avy hatrany ny fepetra hoe tonga dia tsaboina ohatran'ny hoe aretina pesta ilay izy. Ny fisorohana mety ho fiparitahan'ilay aretina
manodidina n'la toerana nisehoany iny koa dia efa natao fanomezana fanafody ohatra ny olona izay atao hoe chimie prophylaxie ho an'ireo olona rehetrarehetra izay fanerasera tamin'ilay marary dia atao koa ny atao hoe famendrahana fanafody tany amin'ny tokantrano izay olona hoe voan'ilay aretina noahina zany ho peste teo. Ny fihazonana ny fahadiovana ihany ny vahaolana voalohany mba tsy hahatongavan'ny valana aretina pesta. Ny fiparitahan'ny faky sy ny loto mantsy no isan'ny mampitombo ireo voalavo mitondra ity aretina ity. Fa ho atsaraina ny sehampiarian'ireo tantsaha any amin'ny faritry Vakinankaratra iny raha nambaran'ny filoham-pirenena nandritry ny fandalovany tany antoerana. Voakasika izay ny fambolena sy ny fiompiana ho ampiana amin'ny lafiny rehetra ireo tantsaha ary miteraka fitohizan'ny fanampiana ny ezaka sy ny vokatra tsara azon'izy ireo aorian'ny herintaona ny asana. Tsy ny famokarana ihany no tanjona amin'ity fanampiana ity raha araka ny fanazavana fa isy ihany koa ny fitadiavana ny lalam-barotra ho azy ireo. Ndao arahana ny vaovao mikasika izay. Fotoana voafetra no ahafahan'ireo tantsaha any amin'ny faritra Vakinankaratra mamokatra vary mba tsy ahabangana ny tamboly sy anatsarana ny tany. Tokony isy vokatra hiakatra ankoatran'ny vary. Ny ovy sy arikovera no vokatra tsara afaka solon'ny vary mandritra ny maintany tsy isian'ny fambolem-bary. Noho ny tsy fampiana arabola sy ny hoenti-manana dia sarotra ho an'ireo tantsaha ny manatanteraka izany. Eo ny tsy visiana masom-boly sy zezika. Ny fambolena raha teo mila fikarakarana matetika mandra-pandonga ny fotoam-piakaran'ny vokatra. Azo tombo manokana amin'ny fanampiana ho azon'izy ireo ny ireo tantsaha avy ao Manandona sy Andranomanelatra. Dia ampinareo amokatra bebe kokoa amin'ny ovy, ampinareo amokatra bebe kokoa arikovera. Zay ny zavatra atao ary indrindra ny fanampinanareo fijerevana lalam-barotra tsy eto toerana ihany fa any ivelany mihitsy ary ny zavatra tokony ho atao. Efa nilazaiko fa tany amin'ny Nosy Maorisy zao dia laza izy ireo hoe monsieur le président izay dia mila ovy. Nareo manakarena, manana tany, manavelara tany, manana tantsaha, manana rano. Dia ozy izao hoe ndao ary fa ampina ny tantsaha mokatra bebe kokoa. Fa tsy ampina fotsiny nareo amin'ny orinasa fiariny. Fa ampina ihany koa rehefa manome omby dia tsy hoe mena omby fotsiny. Fa miasa ny ministère. Faharoa velara-tany volenareo tokony ampina bebe kokoa. Fa tsy onona fotsiny amin'ireny velara-tany izay volentsika ankehitriny ireny. Ankoatran'ny fiompiana kisoa sy akoho ho ampiroboroboana ny fiompiana omby. Omby vavy be no manodidina ny valonjato no omena ireo tantsaha mandrapatapitry ny taona. Isy ny veterinera manokana anaraka akaiky ny fahasalaman'ireo biby fiompy ireo mba anatsarana ny vokadronono izay na ahafantarana ny Vakinankaratra. Ho ampiana ara-pitaovana, arabola ary ara-pitantanana amin'ny tetikasa tsirairay ireo tantsaha. Araka ny fivoaran'ny asa kosa no anampiana azy ireo ao aorian'ny herintaona isian'ny famatsiana. Trangam-piarahamonina kosa teratany malagasy iray 7 taona no maty tao Suriname ao amin'ny Nosy Maorisy. Nitsambikina avy teny amin'ny rihana faharoa tao amin'ny trano fonena ny lehilahy ny talata lasa teo raha araka ny fanazavana voaray tsy voafaritra raha namono tena sy ilay mpiasa amina orinasa maorisiana nanokatra fanadihadiana ny mpitandro ny filaminana any an-toerana araka izany. Jerry Edouard sy Stéphane Rakotomalala no mitatitra ny Antsipriana izay. Tao 7 croisé tao Suriname any Maorisy no nisehon'ny loza. Nitsambikina avy teny amin'ny rihana faharoa tao amin'ny efitrano nipetrahany Henri Daniel Randrenarson teratany malagasy 7 taona. Miasa tsy lavitra ihany ao amin'ny orinasa Aquarelle Clothing. Vatana fenoratra no hitan'ny olona tetỳ ambany ny talata vao maraimbe. Tao amin'ny hôpitaly ny Soiaka no nitondrana azy saingy tsy tanany ainy. Fahavakisa ny Karandoa no ambaran'ireo dokotera ho nitarika ny fahafatesana taorian'ny fitiliana na ny autopsie natao taminy. Fantatra fa tsy tonga tany ampiasana ilay lehilahy ny alatsinainy mialohan'ny nahafatesany no ny olana manokana no sedrainy araka ny nambarany tompon'andraikitra tao amin'ny orinasa izay niasany. Tsy mbola azo ambara olona mono tena kosa nefa aloha ilay teratany malagasy ary nanokatra fanadihadiana ny polisy ao Maorisy. Ny alakamisy izao no fotoana voatondro hampodiana ny razana aty an-tandrazana. Matetiky fitranga kosa ny fikasihan-tanana ataon'ireo mpitandro ny filaminana.
natao hitaiza ny vahoaka rova ny mpitandro ny filaminana hony avy ao amin'ny voamera-pirenena izay mpiaro ny zon'olombelona fa tsy ampiasa herisetra sy hanao amboletra amin'ny fahefana ananany. Nomena alalana manokana ny voamera hanao fisafonany amin'ireo toerana fitazomana olona hijery sy anaraka akaiky. Ny fifampitondrana eo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ny vahoaka entina. Fenoaja Arianna sy Stéphane Rakotomalala. Tsy vahaolana amahana toe-javatra iray ny fampiasana herisetra indrindra ho an'ireo mpitandro ny filaminana natao hiaro ny vahoaka. Tsy roso any amin'ny filaminana ny fiarahamonina hoy ny avy ao amin'ny voameram-pirenena misana ny fiarovana ny zon'olombelona raha toa ka ireo natao ampandritany indray no manao atsirambina mikasitanana na manao teny mahery an'ireo sendra azy ireo. Maro ireo tranga hita ary efa nandraisana fepetra ny mahakasika izany. Tranga be dia be ao anatin'ny fiarahamonina zany herisetra zany nareo zany resaka antsakabary ohatra. Zavatra nitrangana ny antsakabary ingy zavatra misy herisetra ao anatiny satria na fikasa tanana olona na fandravana ny fananany na fandravana ny tranony sy ny tontolo izay iainany efa herisetra zany. Ohatra koa zany amin'ireny le resaka ohatra zany fanasorana ny olona amin'ny tany sy amin'ny trano fonenany ireny marina fa mety misy hoe antony hafa ao didim-pitsarana fandetarana didim-pitsarana kanefa tsy tokony atao ao anatin'ny herisetra zany fa tokony halamina tsara le izy fa mazana eny anatin'ireny le fanotanterahana an'ireny zavatra ireny nahitana le herisetra. Ireo olona any am-ponjana any amin'ny toby fitazomana na fanasaziana ihany koa dia mananjo tsy hiara-ny herisetra. Tsy tokony ataon'ireo mpitandro ny filaminana fitaovana ny herisetra entina ampitenenan'ireo voafonja na voaroroy amin'ny raharaha iray. Tsy vahaolana ny herisetra fa raha ohatra ka misy tokony fanasaziana dia ny tompony andraikitra izay fanandrify amin'izay ny tokony hanasazy an'le olona tsirairay izay miasa ao aminy. Anisan'izany zany fandraisana ny sainy manam-pahefana aminao hoe tokony ho tazaina ary tokony ho apetraka ny fitsipika sy ny fepetra manandrify an'izay fa tsy tokony avela andeha azo laka ny zavatra ohatr'izay. Mitety sekoly ity voamera ity mampafantatra ireo mpianatra ny atao hoe mpitandro ny filaminana. Izy ireo ihany koa izay entanina mafy amin'ny mahazava-doza ny fikasihan-tanana ireo olona mitovy soa aminy. Fa raha toka mila arindra ny olom-pirenena tsirairay dia mila fandrindrana ihany koa ny fifamoivoizana mampiantso tolobidy amin'ny fitantanana ny parking ex-Bombo eny Ampeflo ny commune Antananarivo renivohitra. Tanjona ny ampangarahara izay fitantanana izay ho ny fanazavany tompony andraikitra eo anivon'ny commune na izany azy dia tsapa amin'ny resaka ireo sendra ny mpanogazety ny Le JT fa mbola sarotra ny mifeny olona amin'ny resaka fiantsonan'ny fiara eto an-drenivohitra. 30 andro ao aorian'ny namoahana ilay fiantsona tolobidy kosa ary no fantatra izay vondrona na fikambanana hitantana ilay parking ex-Bombo eny Ampeflo. Nisy voagosotra teo no namohan'ny fiadidian'ny tanàna n'Antananarivo ity fiantsona tolobidy ity miantefa manokana amin'izay vondrona na fikambanana liana hitantana ny parking eny amin'ny ex-Bombo Ampeflo mandritra ny 2 taona ny faharetan'ny fiara-miasa. Andraikitra sanina mifandray amin'ny fitantanana ny parking kosa ny fiantohana ny fandriampahalemana sy ny fitandrona ny fahadiovan'ilay toerana na andro na alina araka ny hita tao anatin'ity taratasy ity. Isan'ny orinasa efa misahana ny fitantanana ny parking sasany eto an-drenivohitra ny Easy Park izay miandraikitra ny fiantsonana Andoavam-bola eny Analakely, Antsahavola, Tsaralalàna, Antaninarenina, Behoririka ary Antanimena. Tsapa amin'ny resaka ireo sendranay nefa fa mbola sarotra ny mifeny olona amin'ny resaka fiantsonana fiara eto Antananarivo. Satria lasa manelingelina le ziparka eto ampitanàna satria voapetraka le tômôbila zany dia efa tonga zareo fa raha olona le mandalo dia mety aminy le izy. Raha hoe hita zao mandalo dia mety amiko le izy satria manahirana mipetrapetraka eny amin'ny arabe. Ankoatra ny ex-Bombo Ampeflo, isan'ny hitatiavan'ny CUA mpitantana ihany koa ny parking manakaiky ny tsenen'ny Besarety raha ny fanazavana voaray. Natao kosa ny antso toy izao mba hampangarahara ny fitantanana ilay parking. 30 andro aorian'ny namoahana ilay fiantsona tolobidy no fantatra izay vondrona na fikambanana hitantana ny parking ex-Bombo Ampeflo
raha ny fepetra voafaritra tao anatin'ity taratasy ity hatrany. Setra finoana kosa toy ny fankalazana ny fetin'ny Eid Adha ho an'ny ireo mpino Silamo. Fety faharoa ato anatin'ny finoana Silamo, io fety io izay fahatsiarovana ny sorona izay nataon'ny mpaminany Ibrahim. Nanao fizarana hena tao amin'ny Brown tetsy amin'ny 67 hektara avaratra andrefana omaly matalata ny fikambanany musulman. Fanazavana. Isan-taona zany misy revolana anatin'ny calendrier fanisan'andro islamika antsoina hoe hajj na hejiny fibahinana masina any Makka dia anatin'izany fotoana zany no anaovana sorona izay mbola fanarahana ny fomba mampanao ny mpaminany sady iraka Abraham sodrano sy fandriam-pahalemany tompo ingany aminy izay raika amin'ireo fototra 10 mijoroany finoana Islam. Ka noho izany ny finoana Islam dia mampirisika ny mpino Islam mamono biby izay mafeno pepetra zany tahaka ny omby, ondry, posy ohatran'ireny vonina zany zarazaraina mpiarabelona amin'ny namana sy ny fianakaviana zany. Zay le hetsika androany satria ampianarana finoana Islam koa zany ny hoe fanomezana zany. Fa laha hafa kosa indray no jerevantsika disadisa haratany. Mitoya mitaraina noho ny fanotofan'ny olona tsy fantatra ny tany ireo mponina eny Ambodivona Ambaimbahoaka talata maty na dia niezaka nanaka na izany azy izy ireo dia tsy nahazo rary mihitsy hatramin'izao fotoana izao ka mbola mitony asa fanotofana nanao antsoavo amin'ny mpitondra isantsokaziny izy ireo raha araka izao ampitainy Andrilalaina Andriamasy Stéphane Rakotomalala azy izao. Ambodivona Ambaimbahoaka talata maty, tanimbary, dobotrondro, fary ary lakan-drano manarano makany andrano tapahana ny teto tany aloha. Nanatompo sy ny lovana tamin'ny ray aman-dreny avokoa izy ireo. Ankehitriny anefa roa taona teo eo izay no nanomboka nisy nanototra izany. Velotara ireo mponina nivelona tetỳ amin'ireo tanimbary sy dobotrondro ireo. Io dobo zany ny anay io no efa nohajarin'ny ray aman-drenynay hatramin'izay mihitsy izy io. Fa zareo nanototra an'ity nanao ny taratasy nanao ny juridika ry zareo tsy nampiantso anay mihitsy izy nanikarakara an'ity tany ity nefa ny tokony izy tokony nampanatsony daholo izay manana tambary sy ny dobo rehetrarehetra tetỳ. Zany hoe famonoana akolaka moa le izy zany. Ny taratasy tsy ara-dalàna, ny fanotofana tsy fantatra eo izy manao azy, zay mitady izay mba mifampiresahana tsy mahita ny asa mandehany. Ny anay zany efa tamin'ny 87 niditra tany ny taratasinay dia hita tany amin'ny domaine izy dia nitohizanay dia tokony efa hifarana amin'izay ny taratasy dia lazay fa misy mifanindro zany ny taninay eto dia efa inefatra sa indimy zany zay sy ny rafozako tany tenen'io tany io dia antaninay mpiasa ny domaine tsisy miteny zany hoe inona aiza le tany mifanindry amin'ny anay. Niezaka nikaroka ny marina momba izany izy ireo saingy tsy nahita. Na zany dia diniaiky fa efa nisy ny fampiresahana teo amin'ny sy ny mpaneran'ilay olona na orinasa manao ny asa fanotofana. Tsy naiky zany ireo mponina ka manao antsoava amin'ny mpitondra fanjakana isan-tsokajiny mba hijeraka aiky ny raharaha. Izy nefany 2016 izy no nanao an'ity vita ny 2016 ihany le anazy nefa tamin'ny 88 makeny amin'ny domaine tsy mahavita mihitsy fa tsy fantatra hoe zaraka n'le teny le madame iny hoe madame Body zay no nikarakara an'ity tany ity zany nitsainay hoe izy ve no mivarotra an'ity sa ahoana dia hoe hiady amin'ny manam-bola ve nareo nampanatsomy mihitsy zay ny resaka tamin'ny tery dia niteneniny teo zay hoe maninona ozy izy io tany io raha amidinareo fa amenay volonareo ozy izy. Izay aloha tsy haiko hoe lela vola tsy mazava marina fa ionay fotsiny ohatra ny ray tapitrisa isan'olona ny azony dia nisy nahazo ankoatran'izay zany zay tsy haiko hoe zay fetsifetsy tany hoany. Dia very hevitra mihitsy zay dia nanaovanay antsoavo zany mba isa tokony zany ny fitondram-panjakana mba isa tokony mba ndray andraikitra amin'ity taninay ity satria miraviravy tanana fotsiny izay vahoaka eto
fa izy zany mampiantso anay dia ohatra ny hoe tady tsindriny vola fotsiny zay nefa le vola tsy arakaraky ny izy tsy miresaka aminao hoe ohatra n'izao fa ohatra ny hoe tsindriny fotsiny ianao zany hoe ataony maso mahita vola dia amena le vola dia zay tompoko tsy mivarotra ny taninay satria ny dobotrondrinay tao efa vola amina million maro mihitsy ny laninay mivady tao. No mafisiny reomponina raha teo fa eny fitrofana ao anatin'ny kominy Talatamaty any no nazaon'ilay olona na orinasa alalana mba ho totofana fa tsy ity ambody vony. Tetsy andany dia nanambariny ben'ny tanànan'ny kominy Talatamaty izay tsy nity nalaina sary fa nahazo alalana ara-dalàna noho ny fananantaratasy tany ara-dalàna ny orinasa manototra ireo tany ireo. Na izaza dia nijerin'ny mponina teny tamin'ny alalan'ny fampidiniana no mba mpanonerana sy ny mety ho fahasimban'ny tontolo iainana io orinasa io. Fa izy jery resaka tany isika saingy amin'ny lafiny hafa indray satria naneo ny hafaliny sy nanolotra fisaorana ny karakara i Raoly Arso Aingotiana izy izay nahazo ny tany mirefy 300 metatra toradroa eny Imeritra Tosika araka ny fisarihana izay nikarakarain'ny Canal Saint Events sy ny Master Imo aratsika arak'izao ny resaka izay nifanaovany tamin'ireo mpanao gazetinay. Natolotra ny Raoly Arso Aingotiana sy ny ankohonany ny farany herinandro lasa teo ny tany 300 metatra toradroa izay azo nandritra ny hetsika Salon Maison et Déco izay nikarakarain'ny Canal Saint Events. Araka ny fitantaran'izy ireo tapakila roa no novidiny ka nahazo ny titany ety Imeritra Tosika ity. Namonjy an'ilay salon zany zay dia vidy be anankiroa tamin'ilay 10 000 ariary moa ilay izy dia nisoratana taminany indray dia nisoratana taminazy indray dia le anazy ny nahazo. Hafaliana tsy ombitratra no nandraisan'izy ireo ity tany ity izay efa nisoratana tamin'izy ireo manontolo mbola mitoy ny hetsika ary mbola maro ny loka hozarainy ho ny tompony andraikitra avao amin'ny Canal Saint Events. Ho anao izay mbola tsy nahazo dia tongava indray amin'ny édition manaraka ny Salon Maison et Déco fa misy foana nytolotra ho atolotray. Tsy mitsahatra manatsara ny tolotra hanomezana fahafaham-pony mpanjifa hatrany izy ireo ary manome toky fa mbola hanome mihoatra amin'ny andiany manaraka indray. Fa anivelany kosa indray any Gabon voafonja mahery ny 500 no nahazo famontsora kely ka ny antoerana. Ny fitondram-panjakana maefa gaboneno nanapa-kevitra ho amin'izay rehefa hita fa tsy mandeha araka ny tokony ho izy ny fandrarahana ny fonja any antoerana. Nanamafy izany ary ny fikambanana mpiaro ny tombontsoan'ny olom-pirenena any antoerana nanambara fa tsy manaja ny zon'olombelona intsony ny fototra-fitrasa izay ametrahan'ireo voafonja any antoerana ireo. Nanapa-kevitra ny fahafahana ireo voafonja sasany ao Libreville renivohitr'i Gabon ny fitondram-panjakana ao an-toerana. Heverina ho antony nandraisana ny fanapahan-kevitra ny fahafianoana tafahoatra ao amin'ny fonjio. Milahatra tsirairay maka ny taratasy fahazona ny fahafahana ireto voafonja nazo indravo ireto. Akory ny hafaliana hita tamin'izy ireo sy ny fianakaviany. Ity rangara ity izao isan'ny ronomena fahafahana rehefa voafonja nandritry ny 3 taona no nialatra sy nisy sintomahery na voafatotra azy. Tao-trano no asako teo aloha ary vonona ny anoy io asa fivelomako io aho ankehitriny. Tsy angalatra na anendaka anay sintomahery findaisam-paketran'olona intsony aho manomboko izao. Zava-dehibe amiko ny fanavotana toy izao rehefa 7 volana be izao tsy afaka ny fanerasera tamin'ny fianakaviako sy ny olo-pantatra. Araka ny dinika efa nifanaovana tao amin'ny gouvernemanta misy 750 no nahazo fahafahana tamin'ity andiany ity. Misy amin'izy ireo no efa dila ny fotoana tokony hiazonana azy anefa mbola tsy afaka miala ao an-trany araka nambarany fikambanana miaro ny tombontsoan'ny olom-pirenena sy ny sendikany mpitsara. Misy kosa ireo nomena fahafahana amin'izao fotsiny. Ity filohan'ny fikambanana iray ity izao nankasitraka ny fanapahan-kevitra no raisy ny fitondram-panjakana izy saingy mbola nanao antso avo an-trany ny amin'ny tokony hijerena akaiky ny fandrarana ny fonja ao Gabon. Fanamboarana fonja vaovao ihany no everiko vahaolana. Tsy mifanaraka amin'ny rafitra iraisam-pirenena intsony ny fotodrafitrasa itoeran'ireo gadra eto Libreville. Misa 4 be izao ny olona tazonina ao anefa 500 ihany izany raha ny tokony ho izy. Tena famonoan'olona ny fiheverana izany. Ankoatr'ireo zato mahery novotsorana taky ny fikambanana ihany koa ny hanomezana famontsoran-keloka ireo gadra politika ampolony voaroaroy nandika lalàna nandritry ny fifidianana filoham-pirenena tao Gabon tamin'ny taona 1992.
any ivelany hatrany saingy any Rosia kosa indray dia miteraka disadisa eo amin'ny États-Unis sy Rosia ny fipoahana trano fanamboarana fitaovam-piadiana rosiana tamin'ny alakamisy lasa teo nambaran-dry zareo Amerikana fa fikasana anao fitaovam-piadiana mahery vaika vaovao izay tsy nifampiarana ny any Rosia nandisa izany anefa ny mpitondra fanjakana rosiana nanamafy kosa izy ireo fa vonona ary manana ny ampy raha azakazaka ara-pitaovam-piadiana no resahana. Andran'abalafomanga na misile no natonga ny fipoahana tao Rosia tamin'ny herinandro lasa teo raha nambarany manam-pahaizana Amerikana. Nanamafy izany ny filoha Donald Trump raha nanao fanambarana tamin'ny vahoaka Amerikana ny alatsinainy teo. Teknôlôjia mitovitovy amin'ny any États-Unis hoy izy saingy avo lenta kokoa noho izany tokony miezaka mamantatra zavatra ry zareo Amerikana manoloana iny fipoahana iny. Nandisy izany fanambarana rehetra izany anefa i Rosia raha ny valandresaka nataony mpitondra tenin'ny fitondram-panjakana tao Moscou omaly. Nanome toko kosa ny tenany fa manana ny fahaiza-manao ihany koa i Rosia raha ny fanamboarana fitaovam-piadiana mahery vaika no asiteny. Mavita mihoatra lavitra no ireo any firenen-kafa hoy ny fanambarana. Efa niteny izany radio ny filoha Rosiana Vladimir Poutine tamin'ny fiandohan'ity taona ity. Tamin'ny fakasitrahana lehibe ny mpiara-miasa rehetra no nanambarana fa miavaka ny angovo nokleara ampiasain'ny Rosia. Manana balafomanga mahavita alavirana tsy azo refesina ary tsy voasakan'izaniza i Rosia raha nambarany. Raha tsy ahivina ny zavantranga ny alakamisy lasa teo, mpiasa 10 tao amin'ny orinasa mpanamboatra fitaovam-piadiana rosiana Rosatom no maty vokatry ny fipoahana. Ampirinasa teo ampanamboarana karazana fitaovam-piadiana mahery vaika vaovao izy ireo no nisehony izay fipoahana izay raha ny fantatra. Noraisina toy ny mahery fo manoloana ny ivitoerana nasionaly misana ny fikarohana ara-nokleary tao Rosia izy ireo mialohan'ny nandevenana azy ny alatsinainy teo. Fa manapitra ny vaovao logité sika misy atry ny actu ampatsiavinanao aloha ireo izay nisongadina andrasana ny fanapakevitry ny gouvernemanta manoloana ny volavolana tety andro anatanterahana ny fifidianana be ny tanàna eto Madagasikara sy ny mpanolotsaina izany amin'ny fa 7 novembre mantsy ny tety andro natolotry ny seny anatanterahana izay fifidianana izay ary amana ny fahatapahan'ny rano eto Antananarivo dia fantatra zao fa efa andala-pametrahana ny lavadrano miisa 4 eny Ambohidrapeto sy ny tompam-pamokarana rano eny Amoron'Ankohona ny ministera ny rano araka izany satria misy ireo solombavambahoaka izay manambara ny tsy fandraisana raikitry ny fitondrana manoloana izay fa olona 13 kosa no ahina voan'ny pesta ho faratsisy arivo mamoa efa misy ny fandraisana andraikitra koa isoroana izany aretina izany sy eo amin'ny trangampiaramonina teratany malagasy iray 17 taona no maty tao Suriname ao Nosy Maurice ny talata lasa teo ary ny fanazavana voaray dia nitsambikina fiteny amina riana faharoa tao amin'ny trano fonenany ilay lehilahy. Indray kosa no miandrinao amin'ny zanam-pandaharana faharoa izany hoe anarahanao ny zanam-pandaharana portrait izay iarahana amin'ny maître Avoko ilazana ny mikasika ireo zavatra dingana izay nataony. Fa ao anatin'ny zanam-pandaharana Waiza dia iresadresaka momba nisy eo izay ataony Antantina Rabitso ary ny Waiza-tsika amin'ity androany ity ankoatra izay dia isy ihany koa ireseo metaly gasy amin'ny faha 27 Aogositra any amin'ny faritra avaratra any izay hitintsika ao amin'ny zanam-pandaharana Waiza hatrany. Indray ary no miandry anao anatin'izay tapany faharoa izay aorian'ireto dokam-barotra vitsy ireto.